Miraba daholy an, elaela ndray zay tsika an, tsy nanao video live ohatr'izao an, fa androany zany an, de mba hiresaka kely amintsika vetivetika eto. Tsy ela be an, mandefa invitation vetivetika de miresaka tsika mandrapidiranareo an, maromaro eo. Faly miarabatsika rehetra zay efa tafiditra aloha an, de mandrapanaovako invitation kely, fandefasako invitation kely an, de afaka manao partage koa nareo. Hiresaka inona moa tsika androany? Zavatra tokana ihany no resahantsika. Resaka lavanille. Resaka lavanille an, 75 000 ariary. Ie, faly mahita anareo koa Nano, Endry. Ela mihitsy izany, eny e, na dia efa mifankahita foana ary tsika isaky ny sabotsy an eo amin'ny zoman'ny RMDM Diaspora. De androany an, somary maizimaizina kely, misy masoandro be fa bon, tsy manino. Androany an, hiresaka lavanille. Tsy lava be ty direct ataoko ty an, tsy resaka ela be an fa vetivetika fotsiny. Hitantsika angamba omaly an, ho an'izay nahita fa ho an'izay tsy nahita dia ho hazavaiko inona zahatra nitranga. Tika manko heverin'ireo mpitondro ireo fa paiso. Sa inona? Fa izao izany zavatra nisy. Omaly an, non tsy omaly, eny e, omaly an nisy taratasy nandeha eraky ny tambazotra serasera izay navoaka ny ministeran'ny ekonomia sy finansa sy ministeran'ny industrie, commerce ary artisanat. Dia io circulaire ilay zavatra mitondra ny numéro de référence 047-21MEF par MICA par MIN. Tamin'ny 14 Mei 2020 sy 2 arivo avy any amin'ny ministeran'ny ekonomia, finance, ministère de l'économie et des finances sy ministeran'ny industria sy ny commerce ary ny artisanat. Ny destinataire izany hoe nandefasana an'io circulaire io dia tous les départements ministériels et entités publiques concernés. Izany hoe ny entité voakasiky ny fanondranana sy ny nina moa kampanina ny vanila izay anomboka amin'ny herinandro manarakina. Dia izao izany ny voalaza fohy dia fohy ny zavatra voalaza izao. Le prix de référence pour la vanille de Madagascar au titre de la campagne 2021-2022 se décline comme suit. Prix minimum sur le marché local pour la vanille préparée stabilisée, 75 000 ariary par kilo. Prix FOB minimum à l'exportation, 250 $ américains par kilo. Manoj Nia, ministre de l'économie et des finances, Richard Andriamandjanto, si ministre de l'industrie et du commerce et de l'artisanat, Lantsou Rakotomalala. Io izany an dia milaza ary mametra ny vidin'ny lavanille farany ambany hoe 75 000 ariary. Zavatra misy nefa efa nitaraina
ireo mpamboly lavany any amin'ny faritra Sava, Fenerivest, Nord sy ny Est iny zany a, Sava, Sambava, Antala, Andapa, Voemara sy ireo toerana izay manao lavania rehetra fa ambany dia ambany ny ny vidin'ny lavania tamin'ny herintaona. Dia ny zava-misy a tamin'izay tamin'ny herintaona nampimemenina ny mpivarotra lavania izay a dia 200 000 ariary ny lavania. Dia efa niteny zareo hoe ambany be loatra izany a, maty antoka zareo satria misy masokarena ny manao an'io a, manakarama olona ny manao an'le fécondation an'le vanille iny a, ny masokarena zareo rehetrarehetra izany a tsy tafaverina ary indrindra indrindra mbola tsisy teo tao a Madagasikara izany vanille 200 000 ariary izany tamin'ny herintaona. Fa ny vidin'ny vanille dia efa natratra 1 500 000 ariary a tamin'ny entre 2014 à 2018. Teo iny izany rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ny Mapara i Andry Rajoelina izay nanome toko hoe ny vania dia ataontsika ambony be dia ambony be. Dia izao nefa ny zavatra misy vao maika nidina. Rehefa ataonao an'izany hoe 75 000 ny farany ambany izany dia farany ambany ange ny fidana zareo anazy efa nga izy anao hoe farany ambony. Dia avy eo a tsy haiko nareo any Sambavy, nareo mpikirakira vanille, nareo tsy le olona tsy le mpanangona izany izao a, ny mpanangona mahazo tombony satria vidy 75 000 ariary izy a dia afaka mivarotra 250 dollars. Izany 250 dollars izany raha vadika vola gasy a dia ohatrina moa izao ny dollara eo amin'ny 4 000 eo. Donc côté io izany 250 fois 4 fa matratra 1 million d'ariary eo izany a ny amarotany zareo anazy prix fob. Le prix fob io izany le amarotana anazy à l'exportation. Dia ozy izy a hoe ianareo any Andapa, Sambava, Antala, Voemara, Fenerivest, manakarana rohatra manao vania io izany a dia ho faty antoka. Dia hidy trosa. Dia tsy havoalohany trosa anareo izay mety efa niangona. Et en plus efa misy mitenany hoe aleon'zareo tsy hivarotra hono izy fa ho andrahoniny azy dia tahiriziny dia olo eo sa ho atao inona vao maika ho simba le zavatra dia ho ataon'olona varoboba angamba ny atratra 10 000 ny kilao. Fa za izany dia miteny raha ohatra ka izay moa ilay niteneko tamin'ny maraina raha totondry tsy mivokona amin'izao matozatra. Izay ngamba filazako anazy. Fa inona ihany izany no andrasanareo satria tamin'ny herintaona izany a memenina taty amiko zareo toy izao hoe izao a ianareo no mitako hoe tsy ekenay ity vani ambany be ity, tsy ekenay ity lavani ambany vidina amin'ny vidiny ambany be ity. Fa amin'izao tsika miteny izao va nefa misy matratratrany amin'ny 5 000 ariary ny vidana zareo an'ilay lavani ihany a any am-potiny ihany fa tsy miteny ilay olona. Dia rehefa tsy miteny dia izao ny anaovana anazy izao, izao ny anaovan'ny fanjakana anazy izao. Au lieu de hoe ampiakatra an'ilay niveau dia ampidinina ilay izy. Tokony hoe 1 million d'ariary minimum mahafana amin'ny vidy vanille fa tsy ataonao 75 000 ariary. Dia avy eo a za izany dia tena miteny mila mikiominareo, mila mirotaka nareo ary tena izao ny rotanareo dia izao mamy raha vato manga ny tompoko no mandeha no exportatorana vanille principale amin'izao tsika miteny izao e. Aza mitady lavitra nareo fa mamy raha vato manga no manao vanille dia atadiaviny atao ohatra ny filiera le chico io izany hoe atao ambany be dia izy ihany koa no mametra hoe izao ny prix fidianana anazy dia izao ny prix farany nazo amarotana an'io dia izy a anao monopole an'io
Sahala amin'ny nanaovan'zareo an'ny letchi. Ao anatin'ny filiera letchi io ange misy monopole. Misy monopole goavana be ao an, fa ny olona tsy mahita an'izany, dia izany mahatonga le fatina letchi tsy manjary tonga aty an-dafy ireny. Izany mahatonga an'io letchi io ambany dia ambany ny vidiny. Izany mahatonga an'io filiera letchi tsy misy fivoarana mihitsy. Dia izao koa dia hiditra amin'ity vanille ity ndraiky ory raha vatomanga. Raha ohatra izy ka hoe hampiakatra an'ilay filiera hoe mba hampisy zavatra tsara, fa zao tena hoe misintona an'ilay zavatra ambany, tena hisintomina any akady mihitsy ilay izy satria te azo tombony be. Ka hozy izy a, mantsy anareo hoe fantaro iza nampidina vidina la vanille anareo. Ao amin'io resaka vanille io, amin'io resaka ekonomia, amin'io resaka tourisme sy commerce io tompoko an, dia ny tompona antoka amin'io dia raha vatomanga. Ary ireo minisitra nanao sonia ndreo mampiome be mihitsy moa ilay izy satria izao. 14 io zavatra io no nivoaka. Dia omaly 18 an, nisy fuite ilay dossier. Dia nivoaka tety amin'ny Facebook. Dia rehefa hitan'ny olona ilay izy nandeha navoaka amin'izay an, dia namoaka ity lettre anankiray ity indray zareo. Hoe tsy zony io, misy loha fa tsy zony io fa zavatra hafa. Tsy zony io fa ino moa filazany an'azy a ala document de travail an. Anaovana concertation zany hoe mbola hodiniana ony zany io an, mbola hivoriany zareo. Dia manajaona olona io. Mbola hodiniana ao nefa circulaire io. Tsy hoe document de travail an, hoe ao anatina fivoriana ka dia nisy hoe proposition de fixation du prix de la vanille à tel montant. Fa efa circulaire zany circulaire zany raha tsy andry ministry ny ekonomia sy ministry ny industrie ny atao hoe circulaire dia teny midina sahala amin'ny hoe baiko. Dia io an directive consigne baiko midina io an no alefa amin'ny tompona andraikitra tsirairay an andraisan'ny fepetra tokony ho raisiny. Ka raha ilaza ianao hoe mbola document de travail anaovana fivoriana andinihana an'le raharaha andinihana an'le vidina vanity, aza mandainga fa mandreraka be. Tsy aleo ara nangina, tsy aleo nangina, dia aleo ohatra tonga dia namoaka zavatra nankiray hafa manindra an'iny hoe annulation la circulaire zao dia tonga dia mamoaka an'ity. Fa tsy rehefa hoe tratra la main dans le sac nareo na mpisony aviny mamy raha vatomanga an'io zavatra io. Dia eritreretinareo hoe tsisy ahita tao indray io sahala amin'ny fanaovanareo ny letchi. Dia ilaza hoe non document de travail mbola ho asiana réflexion mbola anaovana an'izao io. Ben non, matoa io circulaire io fa misy numéro dia efa pour large diffusion, misy numéro. Fa zany document de travail zany anatina concertation hoe miaraka amina inona moa ty note verbale hoe misy zavatra ohatr'izao an eritreretina ho atao, dia iny note verbale iny no mandeha any amin'ny conseil de gouvernement raha ohatra ka tsy hainareo ny ataonareo hoe asanareo. Fa tsy circulaire akory ny andeha hoentina eny amin'ny conseil de gouvernement hoe ty circulaire ty an hoentina iary any dia andiniantsika any zavatra ohatr'izao. Tsisy an'izany. Fa ny anahy zany ilay mandreraka anahy anatin'ilay izy dia izao hoe lalovinareo ilay fiainan'ny olona. Ary rehefa mahenonareo hoe mahitinareo hoe ifa ny fuite le document izay tsy eritreretinareo koa hoe io nge ka hanapotika mety misy olona mety ho tapaka mihitsy ny lalandrahany raha maheno an'io. Dia tsy rarahinareo izany. Dia avy eo dia mody mandainga eo hoe tena tsy io no izy. Ka raha tsy io no izy dia inona izany no izy?
De avy de ho afy ndray kory i lalatiana sy bomba sy i rinarakotomanga na zava hoe le izy anke ohatr'zao hoe en fait pri farany ambany io fa mbola afaka manao farany ambony ary farany ambony tsy ferana zay ndray koa no teneninareo aminao. De sandy anazava ndray hoe ny circulaire en fait ny circulaire de document de travail anaovana concertation efa ny fixenareo amin'io 75 000 ariary io ny vanille. De za zany de miteny de matatesany atezeran'ny vahoaka, matatesany atezeran'ireo mpanao vanille ary nareo mpanao vanille ireo koa de teneniko efa tenenina foana koa. Iandry rovina anao 2 taona anareo zay ny teo an nataon'olona mahita fahaizana mihitsy amin'ny vidina vanille io. En plus zany le izy ahena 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 foana ny qualité an'le izy satria aroso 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 foana le datin'le campagne de misy mioty mialoha ny vanille an, ny insécurité tsy andany le ambenana eny am-potony mihitsy ny vanille fa misy mangalatra manta. De zao nareo an forcen'olona 75 000 le izy. Io lainga fotsiny holazain'ny ministeran'ny ny ekônômia sy ny industrie sy ny commerce milaza hoe mbola hodiniana io prix io fa efa io izy io, efa io le prix io. De raha ohatra nareo ka mieritreritra hoe mety mbola iova io de zay ny atao hoe l'espoir fait vivre les imbéciles. Ianareo efa ataon'olona hoe imbécile de mbola manaiky ve nareo hanantena zany fa raha tsy mihetsika nareo, raha tsy mikominareo, za tsy miteny hoe ataovy politika le sa zavatra zany de miteny. Rehefa misy zavatra mitranga ohatr'zao de ny indignation populaire zay ihany ny vaholana fa tsy hoe memenina ty ambadika ty amiko aty fotsiny hoe io madame Fanirso mba tenena za miteny anga aninona io zao raha miteny de hovaizareo fotsiny le izy hoe tsy tena marina io fa tsy hainay hoe iza namoaka an'io document io ary mila saziana mihitsy zay nanao fuite-n'io document io. Tre ianareo nanao an'io io prix-na vanille 75 000 io no tokony ho saziana mihitsy ko ny olona namoaka an'io ndray ve no sazianareo. Ianareo mampidina anio vanille ambany io no tokony saziana. Tokony ho izy zany de tokony voaroaka ianareo ministra anakiroa nanao sonian'io raha tsy manjary io fa tsy hoe hadaingadainga amin'olona eo nareo de hoe le izy nge diso fa le olona namoaka an'io ny diso. Be loatra ny zavatra ataonareo tsy manjary ary ny tena loza ao anatin'le izy a fiainan'olona ny enjeu, fiainan'ny firenena ny enjeu, tsapatsapa foana. Zao aiza moa nareo no inviten'olona, aiza moa ny gouvernement malagasy no inviten'olona tamin'ity sommet de l'économie aty a Paris ety. Tsy voantso Andry Rajoelina fa fambarakana zany, fa fambaraka roandara voantso nefa roanda zany de anti frantsay kanefa natsona natsony satria hoe ilaina ianareo ho référence ianareo an amin'ity resaka ekonomia ity satria ekonomia globale en afrika no resahana. Inona ny plan de relance, inona ny proposition anareo mba hahafahan'ny firenenao an miara-miasa amin'ny olona sy ho tafavoaka tsy misy atoraka tsisy apoaka Rajoelina de zao no nalehany tsy voantso. Zao ny ataon'ny gouvernement anao zaoko, zao ny ataon'ny cerveau anao ministre des finances sy ministre ny industrie sy commerce ave no man tsy mahay manavaka ny atao hoe circulaire sy ny atao hoe note verbale na document de concertation, document de réunion. Dana aloha mianatra administration any amin'ny eny amin'ny any amintsika INFA dana aloha mianatra any rehefa tsy mahay an'izany zany zavatra minimum tokony ho ay.
Izay ny zavatra tiako resahana aminareo androany, dia ho sisy averiko ihany. Rehefa mbola hitaraina fotsiny eo hoe ambany be ny prix amin'ny vanille fa tsy kiomy, dia efa taro izy ny tokony hikominareo Iandry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga ny manena an'io prix ana vanille io, satria Famy Razakandisa sy ny Famy Indra Vatomanga, tsy Famy moa izany fa izy Mamy Ravatomanga no manao eksportatera na vanille, ary na ny olona mandeha amin'ny aeroport ary tsy mahazo mitondra vanille mihoatra ny firy grama angamba moa izay, ohatrany hoe 8 gosy ihany ny azonao hoentina. Fa raha vao mihoatra an'izay ianao dia mandoa taxe. Satria nahoana? Gelé-n'ny Mamy Ravatomanga ny vanille, dia tsy maintsy mandoa taxe ianao raha te hamoaka vanille amina kilo eo, na dia ataoko hoe omenao voan-dàlana ho an'ny havanao ary. Dia mbola matory eo, dia mitaraina eo fotsiny fa vidian'ny olona ariary zato ny vanille anareo, izay vao gaga. Ankoatra an'izany ianareo Malagasy, amin'izao tsika amin'ny teny izao, maromaro ny olona izay hoe kiomy any amin'ny faritany Nosibe, Diego, any amin'ny faritany rehetra ny manomboka mihetsiketsika daholo, fa ny ao Antananarivo any ohatry ny voan'ny anestezia, milaza hoe izay matahotrako izay izao, efa tenenina foana, miraisahina. Miraisahina dia amin'izay miara-mitaky dia mitabetsy lany ny mamba. Fa aza miandry midina modilo nareo fa nendafy any makaty, dia zay vao hetsika eo, zay nge aty, zay nge mipetraka tsara, zao izay androany efa déconfiné. Fa na izany ary mbola tsy mitombona ihany ny saina hoe ohatry ino ty mahazo andreto Malagasy, dia foazina hotrokotrona ohatra hoe mifoaza ry Malagasy. Ny vary tsy hitan'zareo zay amerana azy, mba nahita circulaire ve nareo nametra ny vidin'ny vary hoe tsy mahazo atao mihoatra an'ity vidim-bary, fa fatim-bary stock tampon mampangidihidy avy any amin'ny tsy haiko avy any amin'ny varivarina alika moa izy zareo a rice ino moa rice dog food, zay sisa no namena sy natao varimora, fa ny vidim-bary mandrakitiana androany tsy hitan'zareo napidina anazy, dia ny vanille indray io nampidininy. Zany daholo ny tokony eritreretanareo hoe trop c'est trop, dia mbola ereto ihany. Izay fotsiny no lazaiko androany amin'ny fotoana manaraka indray antsika amin'ny resaka, dia mandra-piona daholo dia amin'ny manaraka indray dia zarazaro ty. Sotro mandra-piona.